Faly miarahaba anao ao an-tokantrano manaraka ny Televiziona Malagasy ao anatin'ny mety ho toetry ny andro amin'ity takarivan'ny faha 29n'ny volana martsa 2019 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika araka ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia tsio-drivotra malefaka somary miovaova no handrafitra izany. Vokatr'izay dia somary hanevokevoka ny andro, izany hoe mafana tokoa raha ho an'ny indrindra indrindra ny faritra afovoan-tany. Mikasika ny ranomasina kosa dia tony dia tony, izany hoe afaka mandriaka hatrany ny mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Ho an'ny toetry ny androntsika, raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia somary ho maina amin'ny ankapobeny manorana ny Nosy fa amin'iny tapany atsimon'ny Nosy, izany hoe amin'iny faritra Menabe mahazo ny faritra Atsimo Andrefana, Anosy, Androy, aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty no somary ahitana andian-javona vao maraina. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tolakandro kosa dia mbola hita taratra hatrany ny orana mety haran-kotroka amin'iny ilany atsinanan'ny faritra Menabe sy Melaky ary ny faritra Atsimo Andrefana. Mbola tratrin'izany ihany koa raha ho an'ny ilany andrefan'ny faritra afovoan-tany, izany hoe ilany andrefan'ny faritra Bongolava, Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra ka hatraty amin'ny faritra Ihorombe. Mbola hanorana ihany koa ny andro amin'iny faritra Anosy sy Androy iny. Mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona raha ho an'ny ampahatelon'ny avaratry ny Nosy, izany hoe ny faritra Diana, mahazo ny faritra Sofia ary ny faritra Sava. Maina tanteraka kosa raha ho an'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana voavinavina kosa ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 19 degré celsius raha ho an'ny ambany indrindra. Izany hoe 14 ny ambany indrindra ho an'ny faritra Vakinakaratra, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 kosa ho an'ny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara. Ny maripana ambony indrindra dia 35 degré celsius any Antsohihy nahitana anazy, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 izay hita any amin'ny faritra any amin'ny faritra Haute Matsiatra raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 31 avokoa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha ny tanàn-dehibe manodidina an'i Madagasikara kosa no hivoahanao dia somary ahitana orana raha ho an'i Johannesburg, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris, Milan ary Bangkok. Hibaliaka tanteraka kosa anefa raha ho an'i Nairobi. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy Manodidina an'i Madagasikara indray dia i Maurice no ahitana orana tandrifin-drahona. Somary andrahona ny andro nefa raha ho an'i Seychelles, hifandimby ny rahona sy ny masoandro, ho an'i Comores, hibaliaka tanteraka ny andro raha ho an'i La Réunion. Farany, ampahafantariko anao ary fa manodidina ny 150 tapitrisa kilometatra miala ny tany no misy ny masoandro. Izy no ivon'ny rafitry ny planeta rehetrarehetra. mpanome hafanana ary ahafahan'ny zava-manan'aina rehetrarehetra mivelona. Dia izay indray ary no azo atolotra anao raha tamin'ity anio ity. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.